Olona aza moa malala mody Mipidao midonany oram-pahavaratra Rotsiriri zana-drano mandao kamory rehefa tonga ny ty azony anoharana. Nahoana no izaho trotraky ny tanàna reraky ny miangavy anao. Mody aina no na hisintaka haka saina satria no hosirany ahy mbola tsy aina manana ny mangirifiny. Rasena maratra. Nareo e miredareda Iakolavitra tsy azoko amindroana Raha-panala mitsilopy tsy hoentiko mitety alin'ny mikitroka sy feno aizina. Raseto sy tolo tomany azoko tondrana Afararano Mitiny anambo ihany raha toa ka izao Mifampitso-drano. Fampikelezana ho tiana nitondrako fahoriana tsy ho tsy miangambo iaho miandao anao ity olon-kafa nenao ho velony anao. Sendraka any ho any ianao ka mandeha Siamo felici adesso, direi cosa mandratra anao ao aoriana ao. Fitiavana no nanosika ahy ka mbola teny aminao ka andao aleo hirotsak'ilay tonga an-drano indray mitete na manody anao. Maitra ho azy ianao no mirehetra tsy mérite akory. Etsy kely amity, etsy kely amperan'izany. Mba hiaraka isika ity mokamony. Dibono mandalo farihy. Maitra ho azy ianao no mirehetra tsy mérite akory. Etsy kely amity, etsy kely amperan'izany. Mba hiaraka isika ity mokamony. Azafady aminao ry tsy irery. Mba ity kamory tsy ananam-piry. Mitanana aiza mandalo ny akany. Ny goro mandalo ny akaninareo any ho any. Azafady aminao ry tsy irery. Mba ity anao no kamory tsy ananam-piry. Mitanana aiza mandalo ny akany. Ny akaninareo ny goro mandalo any ho any. Salama daholo, faly miarahaba tsika tompoko, faly miarahaba anareo rehetrarehetra ny tenako. Akory aby nareo ao, hoy ny fitenenana avy any amin'ny faritra, salama aby va tompoko. Arak'izany henonareo izany dia ny resaka androany dia resaka vorona be manan'elatra ary ampitaina aminareo sy satria mivoatra mivoatra ny raharaha ary ny faharoa dia ny voalohany dia voaozona. Misy le namana zay moa miteny mihitsy hoe tonga rangahy dia ataoko hoe voaozona ve tenisany e? Ohatrohatran'izay ka asa raha hety an'izay le tatasikantsika eto hoe voaozona ve tenisany e? Ohatran'izay, tonga dia ity ohatran'izay Monsieur Rakotomalala fa zay ny tenin'ny vahoaka, aza mivilivily ianao an, fa ataovy an'izay hozy izy, ok ary. Fa andefa hira anankiray tena hoe bon, vorono, resaka vorona be manan'elatra ity an, ka ndao atsovy ny rehetra, alefaso ny invitation amin'ny akama sy ny rehetra amin'izy ity fa vorona be manan'elatra ô, andraso oe, ohatran'ny toa misy akama manana an'izay hira izay an, azafady an, vorona be manan'elatra, ohatran'ny hiran'ny izy ity akama ity e, vorona be manan'elatra, iza moa? Raha mba i anona e, iza le akama be ity raha mba manan'elatra, misy akama be zay, izy raha mba fantatrareo ry reto mba lazao ahy, le vorona be manan'elatra elah ô, iza moa izy iny? Bon, lasa aloha alefantsika Barijaona zany an, le temps hoe mahita isika. Oui, Samuel izy fa le titre tsy tadidiko. Noue no nandalo ny akany Mawinini. Jerenema fa aiza loatra ilay fiteny ny amany tsy tantiny tokoa ary notinaviny hamoizana ny ela. Tsy vatany eny fo ka miteko ihany ko. Autohéros, achetez votre voiture d'occasion. Ndao sahia tena hoe indray andro izay aho zany an, faly miarahaba aloha, kopa-tsatroka tompoko, ary ovaina koa ny solomaso, zay moa zany le rituel eto. Tena tsy afenina anareo zany an fa tara andro any an, ary ialako tsiny tompoko. Ny antony dia zao, rehefa tonga manatrika anareo eto an, dia tsy maintsy misy minimum fahalalam-pomba mba madio tsara ny tena, mba rasé de près tsara satria rehefa le lakamisy zany an, eo matetika tsy de bien rasé tsara ary efa manomboka maniry le volombava satria hieritreritra hoe zoma. Bref zany tsy maintsy présentable tsara tonga eto aminareo eto ary tsy vitan'ny hoe présentable tsara fa tsy maintsy à l'aise satria raha vao misy zavatra tsy mety kely fotsiny anankiray na kely dia tena lazaiko anao hoe tsy à l'aise aho ary tsy aligné tsara le fil d'idée de lasa ohatran'ny hoe gêné kely zany an ny inona ty izy teo, ny fomba fiasako eto na ohatran'izany. Androany tsika dia hiresaka an'le hoe vorona be manan'elatra zay an, de avy eo tsika alohan'izay hiresaka ny hoe ny tatasikantsika androany de mila fahasahiana zany an, de tonga de tohizantsika lavabe hatrany amin'ny hoe vorona be manan'elatra zany an, mandalo eo amin'le hoe scandale. Raisintsika eo zany le izy an, fa titre anankitelo, chapitre telo zany an, ao anatina fandaharana anankiray an, fa ny tena titre izy rehetra zany an, fitambarany de vorona be manan'elatra. Dikan'izany zany an, tsy de heno hira ray, tsy de heno hira firy tsika fa rehefa miheno hira tsika dia maka aina kely aho zay satria tsy moramora ny manao an'ity fandaharana ity an. Raha tianareo fantatra zao hoe ao anatin'ny lohako ao milahatra be mihitsy ny renseignement sy ny information, de ny fomba andaharako azy aminareo eto zay tsisy préparation de mila talenta ary mila, za tsy miteny hoe fahaizana fa mila talenta le izy surtout ary mila fitiavana satria tena mihazakazaka ohatran'ny soavaly zato ny hevitra ao anatin'ny ny information sy ny renseignement anatin'ny lohako ao. Ka de mametraka ny resaka sy ny famelabelarana eo anatrehan'ny Tompo aho amin'izany ary mangataka mba hisy fahendrena ny fomba hitondrako azy. Ndao ary. Nanazava taminareo aho hoe itony fandaharana itony, za tsy hiteny hoe asa satria tsy mampidi-bola ho anahy le izy, fa tsy maninona koa na atao hoe asa ary e, adidy manko no andraisako an'ity, redevabilité ho an'ny soa vitan'ny firenena tamiko an, satria tsy tena sahako miteny fa ankoatran'Andriamanitra raha tsy nisy an'ny vahoaka malagasy izay nisikim-ponitra ahako an, tamin'ny andro hoe mpianatra ahako na ohatran'izany an. Dia mino aho fa mety tsy ohatran'izao akory, satria ny antony dia ny hatramin'ny nampidirana ny hoe maimaim-poana ny fianarana, dia ino ty izy teo, dia mba anisan'ny tafiditra tao anatin'izany, ary ny atao hoe ny bénéficier sy ny jouir an'izany situation zany tam'izany andro zany. Ka zay le redevabilité, tsy vitan'izany hoe mbola tafiditra tao hoe marina ny teninao, Carla Rose, ianao anie mora mahamaina tenda manao an'ity zavatra ity, fa tsy hoe aniny e, allergie ny maso gauche izy ianao, tsy fantatra aloha, fa ny resaka orona tsy allergie koa, fa raha vao misy sentiment mafimafy mandeha am'ity fandaharana ity de mitsonika le tsy maninona zany lazaina le ranon-delo. Samy manana défaut an'le olona io, tsy lelo hoe tena lelo, fa mitsonika moramora eo le dala, de tsy maintsy sakanana ity zavatra ity no iananako azy, fa misy fanafody zay moa omen'ny dokotera, fa ohatrany tsy naka an'izay tato ato zany. Ka raha mitsonika maherihery izy io de fautinao ry Carla Rose. Atao amin'ny YouTube moa misy an'izay atao amin'ny YouTube koa, tandremo fa manomboka mandehandeha be, efa mahatratra 150 ry zareo ato indraindray, 90, efa manomboka miakatra zany le izy e. Ka izao miteny aho, tamin'izany andro any matetika hoe mila fahasahiana ny manao an'itony asa itony, mila fahasahiana ny manao an'itony fandaharana itony, satria ary zay mihitsy no tsy nitovizako tamin'ireo mpanao gazety namako taloha, satria raha vao zavatra vérité mandeha à l'encontre ny conviction populaire, zany hoe le vahoaka efa mino am'le zavatra mitranga, de tena sarotra be, ary matetika ry zalahy de mandà mihitsy. Ary tam'izany moa za tena révolté mihitsy hoe tena potehanareo rangahy le firenena, maninona no ataonareo an'izany le firenena? Kay ry zalahy, kay any ambadika any zany misy lobbying financier karakarahan-drahalahy am'le saosy, ary tena saosy be mihitsy le izy, ary vola be mihitsy. Ianao mandeha amy zavatra marina, tsy mahalala akory hoe misy manipulation goavana any ambadika any. Zao ny zavatra lazaiko anareo raha ohatra aho zao hitantaranareo hoe tamy 2010 iny anie saika assassiné tao amy biraony Ratsiraka Didier Ignace, de tsy hino aho nareo. Mbola velona i Sophie iny mbola velona Madame Céline, afaka manontany anazy an'izany nareo. Raha ny resaka an'izany aho tam'izany andro hoe tandremo fa dangereux io fahatongavany, de mety hiteny nareo io ndray fa asian'le Ravalo, non, tsy Ravalo, fa i tamin'ny andron'ny 10 août zany, de fa tandremo rehefa avy eo andoka an-dRavalo j'avais intérêt à être là zany, le pro Ravalo, de tsy ino nareo. Ary raha nanana zany discours zany aho hoe olo ty 10 août ty ne, ankoatrany hoe maha mouvement populaire azy, de coup d'état io e. Zany hoe le olona zany efa tafalatsaka tanteraka any am'le hoe diabolisation natao tamy Ratsiraka tao aloha, hoe manao course, hoe ao ny hoe efa miala tsiny am'le fitenena, mangery raha e, ao ny hoe jamba tanteraka e, tena diabolisé complètement. Sophie efa nitsoka tary, Sophie efa nitsoka ary ny tranony Fleury Rakotomalala, mahavita mandray hélicoptère ao amy tampony ao, de ao Sophie ny tonga de miafina ao amy Fleury Rakotomalala, efa zany efa diabolisation, efa tena hoe opération goavana be, ary vola be tsy voatohatry ny mpanao gazety ny fakam-panahy miditra am'izany anyka. Raha milaza marina ianao hoe o zalahy, tandremo fa ny raha mampadangona eny tonga ao ambadika ao, satria rehefa manadiady ianao zany de mahita ianao hoe. Ianona ny eo ambadiky ty mouvement ty, ianona ny eo ambadiky ty mouvement ty, ianona no anatin'ity. De rehefa manazava an'izany ianao a, de ohatrany hoe midina planeta ray. De nareo miaraka amiko zao, nareo mihaino anahako a, de aha, mamoaka zavatra eto aho, de à l'instant où vous m'écoutez, je peux vous garantir, à peine vous me croyez. Ary efa zatra an'izay aho a, fa tsy olana zay, fa rehefa mivoaka le izy rehefa avy eo, de eo daholo nareo mianakavy miteny hoe oay le ty e, ty le niteneniny Fleury Rakotomalala tamy 2021. Désolé, efa tamy 2017 aho no niteny hoe i Andry Rajoelina ny lany ary izy no tonga eo. Rehefa niteny an'izany aho tam'izany andro a, tsy nino ary nompaina olona mihitsy ara hoe ianahana zany Ravalomanana am'lahy, tonga de manakarapoka varavarana mihitsy, tonga de lasa de manazava hoe tsisy olona Ravalomanana no lany raha ny tena marina, fa i Andry Rajoelina de angala-bato, de tsy lany Ravalomanana. Sarotra amin'ny olona ny nino an'izany. De ary izany ny zavatra miseho, de rotaka be, de manazava hoe tsisy olona hidina eny an-dalambe intsony hirotaka ho an-dRavalomanana. De sarotra be ny nino an'izany, de tao ny nanakapoka varavarana, fa tao ny fetsy hoe sao de mety marina zany analyse na projection amy président zany, fa ndeo tonga de hiaraka amin'ny Andry Rajoelina. Ary maromaro izy ireo, be de be oloko zany, tsy hoe oloko fa ny olona miara-mitolona amiko na niara-nitolona tamiko lasa nanaraka ny Andry Rajoelina. Fa za moa tonga de hoy zahako hoe manomboka eto aho ny contre, ary tsy maintsy mangididy le maso i Carla, tsy maintsy ino ty izy teo, hi contre an'ity rangahy ty a, satria ity boakely ty a, satria anapotika amy firenena ny ahatongavan'ity eo. De rehefa tonga indray ny 7 février 2009, ary teo ny tena dangereux satria saika maty aho, tena lazaiko anareo zany, tena saika maty aho satria tsy tatiko le zavatra niseho, ary latsaka mihitsy ny ranomasoko tam'izay hoe tena teo an-taninarenina teo aho zany a. Tsy mino an'izany nareo fa misy vavolombelona zany a, hoe any amin'ny 1 sasany maraina any zay ny 7 février alina, zany hoe efa 8 février zany vo afaka mivoaka atao amy Colbert aho, de nody moramora. Nahita re tompoko ny masoko no nahita, masoko no nahita hoe avaiza nisy tira mivoaka, de avaiza nisy tira mivoaka. Tam'izany tsisy porofo teo an-tanako. Tsy moramora zany, tena nareo mahafantatra fa contre ako amin'ny fomba fitondrany Andriamatoa Marc Ravalomanana, fa za kosa nefany tsy azo taritina andeha andainga, satria halako zany hoe taritinao a, manipulenao a, andainga zany, noho ny hoe tsy fitiavako ny politika ny Marc Ravalomanana. Préciseko tsara hoe noho ny hoe tsy fitiavako ny politika na ny fitondrany, fomba fitondrany Marc Ravalomanana. Ny zavatra tsy azoko atao de ny mandainga amy marina, satria anisan'ny nahita teo zay olona teo amy 9 teo zay ny nahita an'io zavatra io, ary nambanana basy zay avy ery ambany ery hoe misitrinareo rehefa tonga am'izay le tena oay aoay. Kanefa ny tsy fantatreo zareo na miataka kely ary zay mbola mahita le zay miataka kely iny, mba tsy ho tratran'le cible an'le basy fotsiny raha sanatria tena tifiriny-dralahy tokoa ny. De tam'izany fotoana zany, tena tsy afenina fa mila fahasahiana ny miteny hoe tsy Ravalomanana, tsy avao Iavoloha, tsy général Raoelina no nitifitra. Mila fahasahiana zany, ary latsaka ho any ranomasoko teo an-taninarenina amin'iny buffet iny, mahita an'le camion an'ny fivondronana, camion commune zany hoe camion eo ambany baikony Andry Rajoelina. Ino tsara, camion eo ambaniny baikony Andry Rajoelina, izy mitao amy mairie tam'ireny. Nanomboka teo amy 11 sasany teo fandraisa fandraofana an'le maty, fanadiovana an'Antaninarenina. Tsy camion any miaramila zany ny teo tompoko, fa camion amy fivondronana, ary marina nisy miaramila miaraka tam'le izy, fa vatan-dehilahy maromaro ary bokiboky nozatra daoly. Za nieritreritra hoe reto olona reto zany olona milamina, de miresaka amiko: "Ah, monsieur Fleury, zoky be, zoky be, zoky be, fa inona no ataonao eto?" De taraiky eto aho fa zao veo hanina. Andao ianao aty ato, eny ambony tomobile aho miresaka hoe tena ry zalahy, i Andry Rajoelina nitifitra teo a. Tena saika nivonoan-drahalahy. Saika nivonoan-drahalahy, voatery ni-négocier io alina io, nandaovako hatrany amin'ny 15 millions, zay erreur nataoko zay. Teo no nahafantarako ary convaincu aho hoe tena ry lerony tokoa reto, iza miteny an'lahy ry Fleury fa tsy ry zalahy anisan'ny tifitra reto manatitra an'lahy reto, ahafantarany hoe aiza ny tranon'lahy. De tery ambanin'Analamahitra tompoko no nasaiko napetraky ry zalahy, de nandeha tongotra moramora nody, nefa ny barera am'izany efa manomboka miainga tam'izany andro zany. Mila fahasahiana ny tenenana hoe, ary nitazomiko zay teniko zay hatramin'ny farany, hoe tsy Ravalomanana no nitifitra teny Iavoloha. Efa zatra manao an'izany hoe sy miteny zavatra hoe à l'encontre ny eritreretin'ny maro, satria maro ny tohana, maro ny convaincu fa Ravalomanana, général Raoelina sy ny ekipany no nitifitra tao Iavoloha. Diso tanteraka zany tompoko. Ny miaramila ao amin'ny palais dia tsy mampiasa Uzi, fa ny polisy no mampiasa Uzi. Ny douille hitan'ny expert rehetra betsaka teny Antaninarenina de bala avy amin'ny mitrailleuse Uzi. Par coïncidence, efa maty moa le rangahy commissaire iny, tao an-damosiny le basy, de efa nanomboka nihetsy kelikely ny olona nino hoe ohatrany sao de marina ihany ny tenin'ny Fleury hoe tsy Ravalomanana na Raoelina général no nitifitra tao, fa zany hoe io anatin'le plan diabolique, machiavélique, zany hoe ny diabolisena zany ohatrany tamy 10 août Marc Ravalomanana. Ary tadidio fa rehefa manomboka mety foana le firenena de misy tanan'olona manapotika an'io. Ho azavaiko hoe izy ireo tanan'olona reo mba hahafahanareo mahatsapa tsara hoe ao anatin'ny tournant ny lalantsika am'izao fotoana zao, ary hiverina any amin'ny fotaka ihany, hiverina any amin'nina ny tady kirarony ihany isika io. Ny 10 août, ny 2002, ny tamin'ny andro ny Hery Rajaonarimampianina, ny tsy tadidiko izy iny, 27 avril sa firy, 21 avril, diabolisation, coup d'état iny. Nareo manko tsy mino an'izany, fa rehefa mba mi-intervenir anao ndray andro any, monsieur Rajaonarimampianina na monsieur Rivo Rakotovao, de mba confirmeo am'le vahoaka mihaino, satria ilain'ny vahoaka mahalala ny tantara hoe coup d'état koa de tamy 21 avril taminareo iny. Zao le izy, misy sampana mpanao gazety anankiray a spécialiste amina diabolisation, expert amina diabolisation sy ny machiavélisation, tena teneniko anareo zany, ary ny olo avy any amy faritra ny tena mangana amin'io zavatra ataony fanaovan-gazety io. Sahako marimarina miteny aminareo fa ohatra amy manompa reny, tena mialatsiny io fonako fa efa maty daholo reo olo reo, ary paix à son âme, fantatrareo tsara ny estimiko andreo. Ohatra amy manompa reny any, manompa razana amin'ny ray aman-dreny professeur Albert Zafy na Ratsiraka Didier, zany hoe teneninareo hoe tribaliste zany izy izany, anefa namelezana an'ireo ray aman-dreny reo. Tsy ndre mandeha no mamangy na miresaka miadevitra zareny tsaikefa am'izany atao hoe Ratsiraka Didier zany. Maro ny vavolombelona am'izany, mbola teraky reo, mbola velona reo, ny zanany sy mivady aman-janany, na taty andafy na tany amy palais. Tsy ndre mandeha no mihaino amy professeur Albert Zafy ka mifanakalo hevitra amin'ny ray aman-dreny sy zanaka ary mampita fita izany izy. Tsy ndre mandeha na indroa ny resaka tamin'ny ray aman-dreny Monja Jaona, fa jamais, jamais j'ai ressenti hoe tribaliste reo olona reo. Spécialiste ary expert amina resaka diabolisation. Mila fahasahiana hoa niteny an'izany hoe tsy Ravalomanana nitifitra teo. Mba azonareo an-tsaina ve zany hoe amin'ireny mouvement 2002 ireny zay an, manatitra sakafo, mitondra ze zavatra mety hosotroina ho an'ny mpiasan'ny radio Antsiva, satria za zany, zay mivady zany tsy matahotra mihitsy hoe na ho faty ara, ndao rangaha. Satria niasa 24 heures sur 24 pratiquement reo olona reo alohan'ny 2002, après an'ny 2002, ny 2009 sy ny karazany, teo foana zay. Hay le zavatra ity efa misy grosse manipulation ao ambadika ao. Zany zavatra teneniko anareo an. Tonga de d'emblée aho niteny anareo an'izany, Lalatiana Rakotondrazafy tafiditra tao anatin'izany opération ary tao anatina dispositif ana diabolisation pour diaboliser Marc Ravalomanana. Tenena azy aho, ranabavy a, fa maninona ianao hoa no manao allégation ary maninona ianao no lasa diffuseur na vulgarisateur na lainga? Ty fleury politique ty a, tsisy te hahalala an'izany fa rehefa midoboka io de zay ny essentiel. Ho adinon'Andriamanitra aminao anie zany any aoriana any hoa e. Ary ho sahirana anie ianao hoa e. Aza entina amina haine ohatran'izany hoa le fanaovana gazety. Ianao hoa midroa sady fanaovana gazety no manao politika ary afangaronao le izy hoa. Ny mpanao ga ka ianao tsy maintsy ao amin'ny fomba ahoana hoa no anazavanao amin'ny olona hoe eto ianao mpanao gazety, eto ianao mpanao politika. Zay anie re olona mahatonga anah miteny hoe za aza ampidirinareo amle resaka hoe haka place politika na tsy haka place politika e, ça m'intéresse pas. Mijanona amin'ny niveau maha mpanao gazety ahy ary zavatra raha vao misy lainga de tsy namanareo aho amizay. Ho adinon'Andriamanitra amin'izany anie ianao a, fa maninona ianao manao ohatran'izany? Fleury a, za zao no tsaiky maty teny Antaninarenina, ary tena marina aloha kosa, nisaoty tamboho firy metatra zay sy Fidèle. Hitanareo ve avy aiza ny tifitra? Zany ve de anontaniana tsony e? Inona ny anontanianao an'izany? Mazava be fa vao avy ao Ambohitsirohitra. Ô ramatoa kely ty a, maninona ianao no tena mandainga ohatr'izany an? Rehefa azoko amin'izay, azafady tompoko, rehefa azoko amin'izay izay novidiako lafo, tsy afenina izany, satria marina tena mitombina ny expertise balistique nataon'ny polisy tamin'ny 2009 raha ny cas Ravalomanana, Général Raoelina no hoe nitifitra avy ao Ambohitsirohatra. Diso tanteraka, tsy Ravalomanana no nitifitra tao. Fa avy amin'ny organisation ary ny chef de mission dia ny gouverneur, adinoko ambakiny ny anaran'ilay boay iny satria misitrika moramora any izy dia tsy heno ny anarany, gouverneur samy fantatrareo Lilson, izy no chef de mission tamin'iny, tamin'iny opération iny. Ao anatin'izay, ato ambadika, miditra ao anatin'ilay hoe amin'ny fotoana inona ny mpanao gazety no mivondrona ary miaraka amina zavatra anankiray, sauf ny mpanao gazety mpanohana ny fitondrana. Dia rehefa miainga ilay diabolisation izay, dia rehefa miainga ny saosy manomboka manaparitaka ao anatin'izay période izay isika amin'izao. Sao dia mieritreritra nareo? Fa ny opposition no tena tompon'le mouvement amin'izao fotoana izao, tsia. Ny olona eo akaikin'i Andry Rajoelina ihany. Zareo samy zareo ihany io. Ary ato amin'le ilany izay mivoy mafy, mampihetsika an'ireto syndicat ny mpanao gazety ireto, dia hametraka ny olona izy fa tsy hieritreritra akory hametraka an-dRavalomanana. Na hoe ny opposition RMDM na hoe gouvernemanta national. Sarotra aminareo ny hino an'izany an! Tena teneniko izany, tsy hino an'izany nareo! Satria efa zavatra hafa ny anatin'ny lohanareo hoe any anay mifantatra de miala Lalatiana. Non, tsy Lalatiana rery miala. Tsy zay ny tolona nataontsika teto. Fa i Andry Rajoelina de miaraka zaody izy rehetra. Raha manontany ahy nareo hoe nisy ve zany le Lalatiana niaraka tam'le bandy? Nisy. Aleo hazava zay. Za efa niteny ny sotrako, raha fitahana aho a, de avo masiaka aho a, vorona be manan'elatra. Matoa aho miteny an'izany, efa misy zavatra miainga any. Nisy. Ny tifitra, iny kosa aloha de tsisy. Fa zao, efa tafiditra ao anatin'le manipulation goavana sy le hoe andeha any amin'ity ny lalana, de eo tsika zao. Fa ny zavatra misy ary marina dia i Patsafotsy dia mpamono vehivavy ary mpilaky vady. Efa nampigadrana azy 2 taona izy zay, fa ohatrany tô vitavita teo fotsiny le izy rehefa tonga ny ray aman-dreny zakabe teo amin'ny ministera, satria neveu an'iny. Zany hoe ny hazavaiko aminareo zany eto de zao hoe marina fa nanao ny tsy nety nataony Ratsiraka Didier, nanao ny tsy nety Albert Zafy, nanao ny tsy nety Ravalomanana, fa misy ihany koa nefa ny tadidio hoe efa nanomboka niakatra ny ekonomia antsika tamin'ny Ratsiraka Didier, tsy azonareo lavina zany. Nanomboka niakatra ary tena niakatra ny ekonomia antsika tamin'ny Ravalomanana, tsy azonareo lavina koa zany. Nanomboka niakatra ary tena niakatra ihany koa rehefa tary amin'ny aizim-pito tary ny ekonomia antsika rehefa nentiny Hery Rajaonarimampianina amin'ny firenena. Inona ny itovizan'izy telo ireo? Ankoatran'ny hoe défaut an'izany. Nanana ny défaut an'ireo, azonareo critiquena amin'izany aho. Rehefa miteny ny marina manko de ohatrany hoe sotro be lava tango, mahay mandray aitra, mahay mandray aitra. Zay ny tantaram-pirenena, tsisy azonao lavina zany. Misy soratra zany hoe niakatra ny sandan'ny positif ny exercice économique tamin'ny andron'ny Ratsiraka, ny Ravalo, ny Hery Rajaonarimampianina. C'est une vérité, on va dire, indéniable. Tsy mila hoe mandeha makatsy ianao makaiky vao mijery ny rapport économique fotsiny ianao de zay. Fa ny vérité tsy hitan'ny vahoaka ao anelanelan'izay de hoe misy karazan'olona vitsy manipulateur machiavélique manongana ny fanjakana foana satria tsy azony ny zavatra eritreretiny. Tsy azony ny chantage zay eritreretiny ataony am'le fanjakana. De à la première occasion tonga de mipotry ireo olona ireo. Tonga de ao ireo olona ireo, ao anatin'le dynamique ireo olona ireo. Ary tena hoe vicieux mihitsy zany, vicieux machiavélique le zavatra miseho. Misy fanaovan-gazety zay tokony ho fantatrareo hoe izy amin'ny mpanao gazety zany, miafina any ambadiky ny syndicat any izy, tsy mipoitra izy. Fa izy no mizara ny saosy, tim, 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 tim. Mihinana daholo. Eritrereto a, fa hatramin'ny hoe fanaovan-gazety ny filoham-pirenena vitan'le ry ny manipuler azy. Hoe tafahoatra eto rangahy le tenin'le préfet a. Iny tenin'ny préfet iny a, misy tapaka iny. Ary matoa aho miteny an'izany, manana porofo aho tompoko. Misy tapaka. Zay no mahatonga ny olona rehefa miresaka amintsika mpanao gazety, aminay mpanao gazety, de matahotra hoe aiza ho aiza ny tapahan'le ry zao ny teniko, de mivadika zavatra hafa le izy. Misy tapaka iny tompoko. Misy tapaka iny tenin'ny préfet iny. Ary inona ny antony anapahana azy? Ary eo no nahatonga saina anao hoe ça sent la grosse manipulation, hein? Ça sent la grosse manipulation, méfie-toi, Fleury. De tonga de efa mana am'izay zavatra io, de tonga de efa kolta. Rivo fa nisy tokoa ny fipoahana basy teny Ambatobe tamin'ny fiandohany ity herinandro ity. Vao naheno io raharaha io ny teo anivon'ny prefektiora dia tsy maintsy niroso tamin'ny fisintonana ny basy, hoy ny préfet n'Antananarivo. Tena nisy ve ilay fipoahana basy zany tamin'io fotoana io? Eno tsara. Raha ny vaovao ananan'ny prefektiora. Mety misy le izy ka, misy le izy. Zay ka, zay no mety misy le izy ka, misy le izy. Nisy ve ilay fipoahana basy zany tamin'io fotoana io? Raha ny vaovao ananan'ny prefektiora. Mety misy le izy ka, misy le izy. Nisy ve ilay fipoahana basy zany tamin'io fotoana io? Raha ny vaovao ananan'ny prefektiora. Mety misy le izy ka. Eo zany le fanapahana, de tonga de mitoy le izy hoe nisy le izy ka. Fa mbola manana preuve plus n'izany atoko zay tsy azoko avoaka eto, satria noho ny antony maro samihafa de tsy azoko avoaka. Tsy manala ny hoe misy fisiny ny fijangajangana le raha matory koa moa tafiditra tanteraka tao amin'ny hoe efa niainga tany am'le diabolisation nataony tamin'ny androny Ratsiraka, Marc Ravalomanana sy ny karaha Hery Rajaonarimampianina, de maro ny olona tsy tia azy ary nihina ny tady kirarony, satria efa nitenenina hivaly aminany hoe zavatra ataonao io e. Zao izy tena mivaly aminy le zavatra natao, ary tsy ny raty mihitsy, tsy raharahako fleuria ay io izy io, ary ianao mihitsy ny manao nefany tratra tena hoe l'arroseur arrosé, mpanao diabolisation ana olona, diabolisé ny Ratsiraka, diabolisé ny Marc Ravalomanana, diabolisé ny ty rehetrarehetra ty. Tsy zany ny fanaova gazety hoa da ny afaka miteny e. Akipoko ny masoko, afeniko ny dossier, ny volako mividy aniko hoe Marc Ravalomanana nitifitra teny Ambotsorohatra, de où est-ce que je suis par rapport à l'éthique et à la déontologie et moi-même vis-à-vis de mon Seigneur en haut? J'accuse quelqu'un qui n'a pas fait l'acte, en plus acte tena hoe criminel, tena incredible o zako saiko ho teneniko, fa tena hoe inona ny tena mahavahany zany e, mahadéfinirany zany, de ahoana eo anatrehan'izany hoe finoako zany? Mino aho fa mitovy zay, mino an'Andriamanitra izy, fa raha tsy mino an'Andriamanitra izy, zavatra hafa. Eo am'izany ataoko hoe éthique, eo am'izany atao hoe déontologie journalistique, de fantatro zao tonga tamiko ny rapport, masoko ny nahita tam'izany andro, de iny andeha anao fotsiny hoe oringa Ravalomanana na no hiteny amin'ny Ravalomanana eo masom-bahoaka hoe ianao no nitifitra, efa tsy éthique intsony zany, efa tsy déontologie zany, efa tsy marina eo anatrehan'Andriamanitra intsony zany, efa politika maloto zany, ary tsy zany koa ny atao hoe politika, fa tafiditra atao anatin'le engrenage niaraka tao ry zareo ambakindry Lola Rasomary zany, samy nanao ny machiavélisme ny tao zao nanody azy ny zavatra nataony, ary izy nanao à la différence ny hoe tsisy an'izany Ratsiraka nanao koso zany, za aloha tsy nahita an'izany, tsisy an'izany. Ny tena marina tam'izany andro ny teneniny hoe jamba Ratsiraka, dia tsy tadidiko moa le filazany an'izay, fa nanazava mihitsy izy hoe izy tsy niteny hoe tsy manana problemana maso, tsy niteny an'izany izy, nanana izy, fa tsy tadidiko izy zay, fa ny zanany ngamba mety mahay manazava azy. Fa raha misy olona mamaky boky, tena hoe mamaky boky sy maromaro, Ratsiraka Didier ao anatiny io gazety io, vakiny io tam'izany. Hitanao am'izany le izy hoe aiza aiza ho aiza, fa angamba ny hitondrako an'le zavatra zany de zao hoe fotoana kosa angamba zao tokony hamafana tableau an'ireo rehetrarehetra ireo. Fotoana zao angalana anatra zany ho atsika menakavy hoe tena tsika ve zany de dondrana aika izy zany, tsika ny manipulena fotsiny tamy 2002 rey, lasa rombotra am'izay le vahoaka, rombotra daholo ny vahoaka, andeha hanenjika ary andeha hamono an-dRavalomanana, fa nahay Andriamanitra hoe olona vitsy sisa ny tonga teo Analakely tamy 13 mai, olona vitsy satria mahana, de voatery tsy maintsy niditra ny miaramila vo vita le tolona. Miaramila koa zany tokony mieritreritra hoe tsika koa ny hoe manana andraikitra zany. Tamin'ny fanapotehana an'ity firenena ity. Efa nisy vahoaka tongatonga saina tamin'ny 2009 an, hoe ô ry zalahy, sao de tena mba lery ara no nitifitra. Satria rehefa teo amin'ny tunnel zany an, nanendrikendrehana an-dRalitery iny, de nisy olona maro nahita. Nitifitra i Lilison avy aty ambany, de nitifitra an'le mpivarotra tery ambony, de maty le izy. De Ralitera mipetraka tsara any an-tranony no voaendrikendrika. Ralitera vadin'i Madame Ihanta zany. Nisy nahita zany, nisy vavolombelona zany. Notifirin'ny Lilison avy aty ambany rehefa hoe soi-disant hanafika ao amin'ny HCC zalahy. Kanjo tao amin'ny HCC, raha tsy diso, ohatran'ny tsisy olona intsony tao. Mila fahasahiana itony asa itony ka mahafahana mamoaka ny zavatra tsy fantatry ny olona alohan'ny fotoana hitrangan'ny zava-doza. Sarotra ihany angamba raha ohatra hieritreritra hoe iny vao manipuler ny vahoaka, de hoe Paul niala fa hizaka ihany ny tonga. Bonnet blanc, blanc bonnet. Tena mba tsisy anaiky an'izany kosa e. Iny zany vita ary tsy ho lavitra, de raha ohatra le vahoaka tafiditra ao anatin'le grosse manipulation, ary atahorako an, ny antsika tompoko de zao e, ny antsika mifantatritsika miala Andry Rajoelina, de à la limite ny fivondronan'ny opposition zay tsy misy tanan'izany atao hoe Ravatomanga na ny kely ara, tsisy tanan'izany atao hoe Lola Rasoamaharo na ny kely ara no miditra eo amin'ny fitondrana. Tsy manohatra mihitsy aho na ohatra hoe Ravalomanana ny ekipany no mitondra ny andeha ho any amin'ny élection, na ny ry Hery Rajaonarimampianina na ry Siteny, fa aza mieritreritra amin'ny Fleury Rakotomalala akory, no andeha ho any amin'ny hitondrana ny firenena any amin'ny fahadiovana. Tena tsy contre tompoko. Fa raha hieritreritra an'izany hoe asory ny Andry de apetraka Naina Andriantsitohaina, azafady tompoko. Azafady tompoko. Zay ny amakiko batsilana dieny zao ny plan machiavélique an'laisany. Satria araka le teneniko iny foana, mba mieritreritra ve tsika e? Mba mandika ve tsika vahoaka e? Iza ny tena tanana faingana kokoa amin'ny manodina fanodonana, fanodikodonana an'izany hoe fond amin'ny Covid zany? Tena mba saina tsy mandinika e. Soyez ino ty izy teo, passez-moi le mot, mais ayant tout simplement une petite capacité de discernement. De tena hoe alefa zany lancena le izy amina rohy ana gazety anankiray hoe ionona an-tanin'ny Covid. Nefa fantatro zao fa atsy misy orinasa anankiray Toyota daholo le zavatra azo voalivré. Hita maso, hita pokom-pirenena eo. Tampotampoka eo de adino ny mémoire ny vahoaka manko zay ny sociologie, mora manadino. Hoe manao fitafy ohatran'ny Kim Jong-un. Signe de dictateur reny io Im Sam. Fa ny tena marina, style ny Mobutu iny. Mobutu no nanao an'ireny taty Afrika. Mila fahasahiana ny famakiana batsilana ny marina, ary izy io mety mahafaty raha tsy mitandrina, satria lazaiko anareo fa mahazo menace anie za. Mahazo menace aho. Zay le izy. Azavaiko anareo izy zay hoe tandremo e. Tandremo lahy. Mety hozy nareo hoe ary le rito manjary lasa tia an-dRavalomanana tampoka. Non. Il n'y a pas d'inimité éternelle en politique. Ary ny analyse journalistique koa de tsy maintsy mandeha amin'ny zavatra dynamique ary amin'ny zavatra ny ahy aloha de tena tsoriko hoe ny masoan'ny firenena no ataoko, no teneniko. Tsy mahasoa amin'ny firenena izany fahatongavan'ny Naina Andriantsitohaina eo amin'ny fitondrana izany. Tsy mahasoa amin'ny firenena. Zany hoe ino indray tsika mianakavy mbola opposition ihany rapitso, satria vitan-drahalahy teny am-panidinana ny revy. Zay ty revy hitsango ty. Misy mpanao gazetin'ny opposition tafiditra ao anatin'le manipulation io, manafangaro an'le hoe Lalatiana nangatahana sorona, nefa i Andry Rajoelina mihitsy miaraka amy troupeny rehetrarehetra. Tandremo fa anatin'ny gouvernement misy olona tsy mampara, misy olona positif, misy olona milay ao a. Zay milay tazomina, zay tsy milay miala. Lalatiana sy Andry zany zaody barakay Rasoa Marimaka barakay. Misy olona tsara ao, misy olona mahafinaritra ao. Voahoziny tenisany ozy izy le olona zay. Ahoana moa nareo any tsy ho voahoziny? Zany ny parcours politique anareo, zany ny parcours journalistique anao nareo. Atahoran'ny olona sasany zay navita ratsy, tsy nieritreretina mihitsy tam'izany nanaovana ratsy ny diabolisation any Sophie Ratsiraka hoe ity zazavavy ty ne mety hanana potentiel politique ny ray andro any, ary rehefa tonga eo am'le vitesse croisière politique any izy, za efa antitra, inona ny ambarako am'izay fotoana zay? Ho avy am'izay izy ametraka ny famarinana eo amy zavatra mitranga. Antitra ve vo hiditra any tsy hafa? Mba nieritreretina ve zany tamin'ny nanaovana ratsy? Mafy anie zany nahazo any Sophie zany, tena lazaiko anareo iny. Tintin iny vavolombelona na Tintin koa raha tratra ny diabolisation tamin'izany. Tintin moa nanao an'ity le nisolokiloky hoe commissaire ty, de tsy afaka vao maika nampidi-doza tao anatin'le dispositif ny exploiten'ny opposition takinina tamin'izany. Oui, tsy nieritreretina hoe ty Sophie ty ne anana avenir politique hitombona. Sarotra ny hoe maty ny AREMA de zaody mandrakizay. Ny zanaka PSD zao mbola misy hatramin'izao, mbola misy ary maromaro izy no manomboka mitsangana. Tsy nila nitsangana akory ny AREMA de efa io Sophie ao anaty gouvernement. Misy olona sahirana ao ndray andro any, ary zay tafiditra ao anatin'le grosse manipulation hoe amboary io, ary tsy kopy ny sasany hoe olo ity tsy de tony vola be mengy tony, sao de manipulation tony. Tapitapoka le syndicat amy fanaovan-gazety manam-bola ahafahana miakatra makany amy télé, tapitapoka le syndicat amy fanaovana gazety mavidy whisky lafo, mampirevy, misotro, misakafo complet, tratry farak'izay tratra maka coin, de ary de mavita mipe whisky enjana efatra na dimy izy eo. Sasany manipule fotsiny daoly, tafiditra ao anatin'le manipulation, de tsy kopy akory hoe ity zavatra ity ny hoe hosidin'ny olona eny ambany, eny am-panidinana. De avy eo tsy mandeha 2 volana, 1 volana akory le izy, de efa mivadika janona opposition éternel eo. Ny adultère nisy patigari, fa nitifitra tsy nisy a. Za tsy niteny hoe tsy nisy ny adultère tamin'ny andro tam'izany teny hoe anina. Azafady a, eno tsara ny zavatra nyteneniko. Zay le izy, mila fahasahiana. Voaozy ny tenisany hoy le olona hoe isaky ny misy olona nomena aiza ve reo olona, de efa olona recherché. Manana organisme anie ny fanjakana e, manana organisme ny fanjakana antsoina hoe CIS, manao enquête de moralité. Tokony tsisy nomination hivoaka raha tsy mandalo any amy CIC aloha na CIS aloha na ministra ry izy. De anjaran'ny CIS ny manao enquête hoe ity olo ty efa zao, ity olo ty efa zao, de efa défini na ny. Image-n'le olona na ny renseignement judiciaire an'le olona, zay vao tonga any am'le filoha, fa le filoha miseho milay, efa fantatry zao fa tsy manan'olona tsony izy. Oui, eny tompoko. Efa fantatry zao fa tsy manan'olona tsony le filoha. De lasa mitsefatsefaka olona efa recherché any amy toerana, any amy polisy, any amy commissariat any, nomena directeur général amy population. Re olona, fa hoentina izy ty fireneny ty, voaozona ve tenisany e? Satria efa tafody any Madagasikara zao le député spécialiste amy resaka convoyeur na convoi na volamena, miala ao Antananarivo, mandalo Addis Abeba, Dubai, de ajanony io député io aloha fa tsy atokisana ntsony io député amy Fénérive-Est zany, de soloan-drahalahy indray le convoyeur. Miala député, miditra député miaraka amina gouverneur, de bado ve ny olona, de hieritreritra hoe ino moa zany nataony Rasoa Marimakany Rasoa Dubai? Teny anglisy ndraimbava ara tseny. Miasa tamiko ianao atao amy computer center, tsy any Rado Rafalimanana ny computer center fa anahako. Miasa tamiko zany ny Rado Rafalimanana zany tam'izany andro. Rehefa tonga vita ny diabolisation natao tamy Ratsiraka, de tonga Ravalomanana, de zany ny saika ny gadraina tam'izany, na ny société ako ara tsy tafiditra tao aho. Zany koa ry ny Rado Rafalimanana zany. Gadra izy iny. Zatra mitsotra loatra le tanana, zatra mandrairay. Sarotra. Voaozo ny tenisany. Tratra eny vato. Aiza nisy olona hoe savaina andeha hiondrana hivoaka an'i Madagasikara. Jereny lery. Fa ahoana ny bagage à main an'ity bandy ity ny anankitelo? Hay retsy bandy rehetra aloha mieritreritra hoe alefaso lesy fa mandeha ho azy io. Tsisy misava zany tsika fa tsika ny tanàna. Tsy nanaiky ny douanier, tsy nanaiky ny polisy, zanao. De sintomina daholo ny entana, de lasa nivoaka, de hoe soi disant tezitra. Teo mihitsy no tokony nanaraka raha tena hoe misy zany fanjakana zany, misava ny douane hoe non, tsy mihetsika eo nareo. Savaina ny entana. Fa naninona tsy nisavaina le entana? Satria nety niova au dernier moment le équipe. Ah, olo ty eritreretiny ty ny équipe tokony nandeha androany, tokony nisava androany an. De mandeha ho azy ny film. Mety niova au dernier moment, de tsy mipasy ny saosy. Fa n'iza n'iza mpitondra fanjakana, ny tena tsara indrindra, na izaho zao ary efa nataoko zany, ny avion tena tsara indrindra raha makany Dubai dia makeo Maurice ianao, de Emirates ny ngeda be iny no tengenana, inconfortable sady classe ny service. Fa matoa izy mandeha makany Addis Abeba, any manko tsy de sarotiny loatra, de zao misy magouille zay. Misy magouille zay. Volamena izy zay. Averiko aminareo ihany fa par personne ny limite na volamena azo entina tanana de eo amin'ny 25 kilo eo. Zao ny zavatra lazaiko anareo, anankiefatra izy. 100 kilo zany minimum. Voaozo ny tenisany. Tratra ary vaky Ambatolampy ary tsisy andro na iray aza ka tsisy scandale mivoaka amin'ny fitondram-panjakana io. Nomination. Escroc notoire no nomena directeur général ny population. Convoyeur d'or illicite no saiky tratra teny amin'ny aéroport Ivato. Kelo any tsy nazahoana, tsy nahavoasambotra an'le convoyeur anakiroa tany Addis Abeba. Ary mbola hitetateta ihany ry lerony handeha amin'izany. Eto aho dia misaotra, misaotra anareo ino ty izy teo, membre ny akama izay tsy voatery hoe fantatry ny olona, lanceur d'alerte eny amin'ny aéroport. Rehefa misy ohatran'ireny mba iangaviako nareo alaivo sary dia alefaso aty hamoahako azy fa tsy voatery hoe fantatry ny olona nareo hoe avy aminareo ilay sary. Zay no mba iangaviako anareo. Ary rehefa misy olona ka handeha ho any Addis Abeba ka fitondram-panjakana, malakilaky nareo no milaza amiko any fa raisintsika amin'ny fomba mihaja izy tonga any Addis Abeba, fantatrareo ny dikan'izay. Raisintsika amin'ny fomba mihaja izy rehefa tonga any Addis Abeba. Mila malaky nareo amin'ny fizarana renseignement, amin'ny fizarana ny information. Vorona be manan'elatra. Zao an. Efa niteny taminareo aho hoe fantatro le je connais la bête et je sais de quoi elle est capable la bête. Niteny an'izay aho ary nanazava an'izay aho. Tsy afeniko aloha zany an, fa na inona inona zavatra atao zany an, na inona inona zavatra tenenina dia tsy maintsy miandry ny démenti an'i Saïda tsika na izy infirmer na izy na hi-confirmer. Zao fotsiny nefa ny indro kely amin'ity zavatra ity araky ny teneniko teo hoe vola be miady ao anatin'ity zavatra ity. Azoko ny numéro an'i Saïda fa presque 3 andro zay. Miantso azy aho, miantso azy aho ary mino aho fa tsy za irery no tsy mahazo fa injoignable ny numéro an'ny ny téléphone an'i Saïda. Misy dikany be dia be zay, misy dikany anakiroa, telo. Vao maitrizen'ny fijangajangana ve izy na ny olona niaraka nijangajanga taminy? Fanontaniana tsy maintsy mipetraka amintsika izay. Dia dika tenenina izany ry Mama Sôsy sy ry Patsafotsy. Na izy te hangina, matahotra sao misy représailles raha sanatria tsy mi-satisfaire ny angatahan'ny opposition assez nataony, na matahotra koa izy an'izy mivady satria nenindretsy tsy tonga dia basy ny miasa. Fahatelo, efa tafiditra ao anatin'ny schéma telo zay an, tafiditra ao anatin'ny opération Mama Sôsy izy ary mety efa nahazo vola be. Fahatelo zay. Voalohany, na izy nampanginy ny Mama Sôsy mivady. Faharoa, na izy matahotra hi-decevoir ny opposition na hi-decevoir an'izy mivady, dans les deux cas, il est entre l'enclume et le marteau. Ary fahatelo, possible koa ve efa mety nahazo vola be izy tao anatin'le film de zao ny tenenin'lah, zao ny tenenin'lah. Capable manome vola be azy ny opposition, capable manome vola be azy koa izy roalahy. Ny opposition teneniko eto azafady mba tsy hisian'ny olana, tsy ny opposition Ravalomanana RMDM no teneniko eto. Fa ny opposition akaiky ny Andry Rajoelina ary olona akaiky ny Andry Rajoelina ireo. Fa ny tanana mihetsika aloha raha ny fanadihadiana am'izao fotoana izao de ny chef d'orchestre aty ambadika de Lola Rasoamara. Lola Rasoamara. Iza no akaikin'ny, tsy azoko alefa iny ka, iza no akaikin'ny Lola Rasoamaro ka afahana mahalala an'izany? Zao zavatra teneniko anareo. Raha ohatra tsy manana capacité mandinika na manana capacité de discernement de tafiditra tao anatin'ny kizo ary tafiditra tao anatin'ny manipulation. Zao ny zavatra teneniko anareo. Nivoaka omaly le hoe manana sipa ireto olona ireto, voatonona tao ry Ravatomanga, ry Dina Andriamaholy sy ny karazany. De raha simple d'esprit. Iaho moa zany a, matetika aho mampianatra olona hoe raha vao facile loatra le zavatra mi-saisir an'le izy nareo de tandremo fa misy piège ao zay. Un gain facile, piège. Une lecture facile, piège. Il faut bien réfléchir ao. Fa iza moa no tena manana tombontsoa zany? Amoahana an'ireny hoe za tsy miady hevitra zany hoe misy na tsisy, fa za aloha tonga de miteny mba fantatro ihany zany vadin'ny Dina Andriamaholy zany. Fantako ny couple Andriamaholy. Tsy mitovy ny politika anay a, ary zaho aza taritina amy lainga. Mba fantatro zany. Tsy mino hoe Rojo nandeha hijangajanga zany. Teo no nahafantarako hoe à qui profite le crime? Tonga isika mianakavy de tonga, ary ny tena grave de zao, tonga de misy mpanao gazety manoratra hoe tonga de navoakan'ny Lalatiana ireto zavatra reto, satria Lalatiana zay e. Mivaly aminao any zavatra nataonao. Narahako le rohy, narahako n'izao, tsika tsinona mba afaka manaraka an'ireny, mijery, manao investigation. Ty olona manoratra aloha fake. Ary rehefa natao ny fanadihadiana de olona ao anatin'ny tsy lavitra amin'ny fanaovan-gazety manao machiavélisme sy diabolisation manao an'le izy. Inona zany ny tanjon'ireto mampiasa vola? Anapitehana élément ray ao anaty gouvernemanta. De samy mandinika daholo tsika rehetrarehetra fa am'izao fotoana izao tsy ny opposition irery intsony no manana tanjona anapotika ny Andry Rajoelina, fa na ny olona akaiky azy ara dia manana tanjona ihany koa anapotika azy, satria arao ny tantara de ho avy itony famarinana fa ny vorona be manan'elatra zany de fantatritsika hoe ao anaty gouvernement ary tena manan'elatra tokoa. Tsy nisy fitiavana ny fiarahantsika ozy fa revy ary fiainana. Nilaza ianao ozy izy fa ary nilazainao amiko fa tsy tianao fa manapila ery. Rehefa mihaino ny hirako lery de mibotrina ny orona. Ho avoakantsika eto zany amin'ny fotoana mamety azy a. Fa raha andeha hiteny Lalatiana Rakotondrazafy hoe na intention fotsiny ary ka hoe tsy nisy ny fiarahany tamin'ny Saïda de sarotra ny hino hoe tsy nisy. Satria azavaiko anareo. Navoakako le sary mifandray tanana iny a. Manana ho anareo manomboka izao raha manaraka an'ity fandaharana ity nareo de manana esprit critique fa tsy hoe esprit de critique, esprit d'analyse et de discernement. Zao a, avereno jerena. Iny sary Lalatiana Rakotondrazafy eo ambony tohatra iny. Miakatra tohatra iny dia ny sarin'i Saïda. Dia ohatran'izao ilay sarin'ilay tanana amin'iny, ohatran'izao. Hono aho mba saika hanontany anareo kely aho. Raha manolotra tanana amin'ny vadinareo nareo, ataovy anie ao an-trano ao e, face à face ao nareo. Raha manolotra tanana amin'ny vadinareo nareo, na ataovy hoe sipa ny eo akaikinao zao, dia misokatra ohatran'izao ny tananao. Fa tsisy olona handray tanan'olona de hoe ohatran'izao. Vous me comprenez, je pense. Quand vous tendez la main à quelqu'un, votre main doit être présentée de la sorte, ohatran'izao. Azonao? Zany hoe iza zany no nangataka ny tanany Saïda amin'iny sary iny? Mazava be fa le tanana ao ambany. Tsisy olona andeha hanolotra tanana ka hoe aty ambony izy mandray an'izy de ary lasa ohatran'izao raha vao ohatran'izay. Fa le sary nefany ohatran'izao, tanan'i Lalatiana Rakotondrazafy ny ao ambany. Inona zany ny vérité hita aloha amin'io sary io? C'est Lalatiana Rakotondrazafy qui lui a tendu la main. Et comme la main est tendue, il est venu. Geste de câlin ve? Geste câlin ve iny? Sa d'amitié profonde? Alehibiazo le sary f'efa mi-publier-ko Rakotondraina. Sa amitié profonde? Je ne pense pas. Non, non, non. Statut an'le ramatoa minisitra, statut an'le ramatoa vady saro-piaro ary fatin'alika, statut an'le ramatoa za malala mihitsy mpanampy. Fatra fotsy rehefa misotro toaka de ohatran'ny hoe izy mafy be, nefa izy mikilitina kely indrindra. Izy mikilitina kely indrindra ao anatin'ny i Alson, i Ali zany, lava be zany, glady zany, avocat zany, namanay akaiky eo, maître io. Isaky misotro de zesteny patsa fotsy foana i Ali. Asa raha mbola ao aloha i Ali zay na tsy fa mety efa leo koa angambany. Quand vous tendez la main à quelqu'un, votre main est toujours présentée comme ça. Eriko mba raisiko kely ny tanako a. De iny ohatran'izao. Lalatiana Rakotondrazafy zany no nangataka câlin amin'i Saïda. Satria nieritreritra izy fa tsy nisy naka sary, kanjo le sary azo de iny nivoaka public iny, de zao hoe vidian-kaja vidiam-boninahitra. Tsy maintsy misy hoe obligation de réserve foana zany minisitra zany, ary Lalatiana no anisan'ny namoaka sy ni-développer an'izany maromaro tao anatin'ny fiainam-bahoaka, ary nieritreritra ny olona hoe ity Lalatiana ity dia madio tsy misy pentina. Non, tsisy olona madio tsy misy pentina zany. Na ho lazaina eto koa ara momba an'izany Lola Rasoamaharo zany de ho gaga nareo. Na izany Jeannot Ramambazafy zany. Rehefa mamo zany de mi-pipi en public. Oui, il est temps qu'on parle des uns et des autres, que les gens sachent hoe ireto mastodonte reto moa zany tena ahoana tokoa e. Il est temps de rétablir la vérité. Satria raha te hametraka zavatra tsara sy mahitsy ary mitombina isika Malagasy de zao, tsy maintsy misy olona manao sacrifice, nalefako amin'izany ny tenako. Tena lazaiko anao fa lazaiko anareo fa namoaka article manko ry zalahy hoe ancien ami de la gazette, fa taiza zany no ancien ami de la gazette zany e? Ancien ami-ko avoakan'lah hoe manao bois de rose. Nefa zany bois de rose zany nanakany Mananara, nankany Sambava raha tsy nataoko, nankany Maroantsetra raha tsy nataoko. Ny vola tamin'izany na $1 raha tsy nahazo aho. Ny premier ministre nitaritiko tany anatiny nanao an'izany ara hanenjika an'izany voaroaka. Nalefa retraite d'office ny général napetrako tao anatin'ny team, ekipa, tsy hoe team fa TAM zany, TEAM, hanenjika amy bois de rose, voaroaka koa sady zaody. Ny tenako saiky voasambotra. Akaman'lahako maninona ny lazain'ny lafa mpanao bois de rose? Satria aho niteny tamin'izany andro hoe tsy Ravalomanana nitifitra teo, tamy 2009, de navoakan'ny La Une tamy la gazety. Misy zany article zany e, mety adinon'ny vahoaka zany. Oui, misy ny olon-kendry ry Hans Moza. Misy olon-dehibe olon-kendry ao Madagasikara ao. Fianakaviana Tehindrazanarivelo zao hendry reny. Oui, tena ary zany ny tsy itiavan'i Andry Rajoelina amin'ny professeur Tehindrazanarivelo satria nahasahy niteny azy. De io indray hoe bon tany amin'ny fandraisana ny Siteny, professeur Tehindrazanarivelo. Azoko lazaina aminao fa olon-kendry reny moramora ve zany diabolisation nahazo an'i Mathieu zany e? Mathieu Rakotoarimanana sa Rajaonarimampianina ny anaran'izy iny? Aiza nisy olona possible hoe sady eto Ambohitsirohitra izy, miditra ao amin'le PSD taloha io, no hoe any Anjozorobe mamono olona? Mpanao gazety iza no voy an'izany? De mba fantaro hoe avy aiza? Mivoy an'izany ry Lalatiana? Ry Lalatiana, hanody anao anie io zavatra ataonao io e! Tous les moyens sont bons ry Fleury a! Zay mihitsy ny teniny amiko tamin'izany. Latsaiko ianao zao, sady ianao koa tsy hoe afaky ny hiaro anao aho hoe tsy nanao ianao, nanao ianao. Misy dikany lehibe iny tanana iny, ny tananao ny ambany, nen'le bandy ny ambony. Eo mba hanao sondage kely aho eto, anareo manaraka anah reto, mba marina ve zany teniko zany? Mba marina ve zany teniko zany hoe celui qui tend la main de ambany ny tanany rehefa mandray ny tanan'le olona? Hoe câlin zany no teneniko eto fa tsy hoe miarahaba an, tsy hoe miarahaba ianao, fa hoe mba raiso kely ky chérie ny tanako an, de l'autre main vient en dessus. Ianao en dessous, celui qui demande no ambany, celui ou celle qui concède no ambany. Donc tsy na inona inona zavatra lazainao any ambadika any na inona inona, misy intention ary misy fitiavana hita maso, hita-poko, hita-pirenena fa maniry ary mitsiry aminao fitiavana an'le boay kely. Ary tianao mihitsy, zany no mahatonga anao tia an'i Andry Rajoelina satria i Andry Rajoelina le bling bling. Saïda koa ao anatin'le bande kely mahay miakanjo, mahay miparady, mahay mi-paraitre. Il n'est pas moche non plus. Tsisy fifankatiavana hozy izy fa revy ny niarahantsika. Oui. Rakotoarimanana Mathieu. Mahatsiarotsiaro ahy mihitsy zao Mathieu any hoe hay kay zany tonton ty positif ihany rehefa atao ny kaoty fa diso kosa tsika tamin'ireny. Nifonako tamin'i Lalatiana mihitsy. Aza mba avoaka re zany ry Lalatiana, tena mba hifonako anao. Raha tena mpinamana tompoko, rehefa miangavy ny namanao tsy mamoaka ianao. Navoakany le izy. Jangajanga e, zao, zaho ianao tafiditra hatrany, ary le zavatra teneninao rehetra hay ataonao. Fa re olona e, rehefa manao an'itony asa itony, asa fanaovan-gazety, asa politika, dia ny varavaranao aloha no diovina voalohany, ny tokotaninao aloha no diovina voalohany. Ah dia hoe, oh Rafleury, raha sanatrian'izany ialahy tonga any amin'izany atao hoe fitantanana firenena izany, ny zavatra ataonao voalohany indrindra dia fadio ny miaraka mijanona miaraka amina vehivavy. ao amin'ny biraonao. Andro harivariva. Fadio ny fandrairay amin'ny vehivavy, na eny ara fa na hoe lehilahy fotsiny ara tafajanona mivory aminao ao amin'ny birao, vita ny lalàna, hoe PD angambany io président io. Sarotiny ary masiaka ny mpitondra azy ny Malagasy. Zao misy ihany koa ny mpametraka sy ny mpampiady ary spécialiste amin'ny fampiadiana ny Malagasy. Misy zany. Iza le député vehivavy tsy mahalala fomba? Jocelyne? Oe izy. Mazava be izany e. Mazava be izany. Zay le vorona be manan'elatra. Ny nomination lazaiko teo voahozo ny tenisany. Miala tsiny aho fa tsy de langage-ko zany an. Mampagaga anah tonga de olona telo miteny ahako an'izany androany hoe tena voahozona ireo président. Tonga de itsio président voahozona ny tenisany. Hoe marina ny tenin'i Karma. Betsaka mihitsy ato zao no miteny hoe marina ny teniko hoe le manolotra tanana no en dessous. Vorona be manan'elatra. Tsy mandatsa aho an! Ka ianao ara tsy manao izay tokony atao, elanao am'le izy fa ny zavatra ataonao de misy porofo daholo ny zavatra ataonao, hitan'ny olona. Sarotra ny hino fa tsy nanao ary tsy nijangajanga Lalatiana Rakotondrazafy. Sarotra ny hino hamehezantsika azy fa madio tsisy pentina izy mivady. Ny tena lojika indrindra, raha tena manana fahasahiana i Andry Rajoelina dia ny nandroaka tsisy hatak'andro an'i Lalatiana Rakotondrazafy rehefa tsy hi-demissionne izy. Na izany na tsy izany, marina ny tenin'i Harifidy Ramanandraibe aninkeo. Eny ambony taomobilina aho miheno azy kely fotsiny. Tsisy vahoaka mifidy minisitra izany hozy izy, fa ianao no mifidy an'io. Tompon'andraikitra ianao izany amin'ny fanalana an'io ary ihany koa ny fanalana ny tenanao. Ho ampiako ilay izy ry Harifidy. Adinon'i Harifidy ihany koa, remarque ihany hoe ny fandaharana tatasika dia izaho no namorona azy fa ianao no animateur. Izany hoe satria ny tenako izany anisan'ny nahita voalohany hoe ity Harifidy ity, Ramanandraibe ity dia manan-talenta amin'ny fanaovan-gazety. Dia tamin'izany andro, mitady radio izay mba ahafahany miteny, dia mividy ora izany, payena isam-bolana, ny Space Radio tamin'izany na isan'andro tsy tadidiko na isan-kerinandro, mba ahafahanay manao an'ilay fandaharana Tatasika. Ah ka izy amin'ity le mama saosy ity ne kala raivo izy no manome saosy e! Aza raha mibandika eo rako. Ianao no mamelatra de ny tananao no tonga de hita be e! Hita be hoe le ramatoa no mamelatra ko ny tanany anie ao ambany e! Izy mihitsy no manome. Midika zavatra maro iny sary iny, publier-ko rehefa avy eo raha ohatra tsy hitanareo. Avy eo tsika mahita azy, publier-ko rehefa avy eo. Maromaro ny fakam-panahy izay hita eny an-dalana ao an. Rehefa ny tovovavy eny mampiahy an, fa mila fananana izay an. Zany izy e, no mizesta jean atoro. Fa style juste kôra hoe manara-batana e. Ka mahavery fanao aza no mahalasa fisainana e. Ka mahavery fanao aza no mahalasa fisainana e. Maromaro ny fakam-panahy izay hita eny an-dalana hoa. Efa ny tovovavy eny mampiahy fa mila fanana zay ah. Zany izy e, no mizesta jean toro fa style juste kôra hoe manana vatana. Ka mahavery fanao ah zany mahalasa fisainana e. Ka mahavery fanao ah zany mahalasa fisainana e. Manja kely ka manarotaka rasipa. Basy tolaka be manalika hoa. Vao tsy zakan'ny tsenako ianao ah, no saiko malala nge. Tsy ny foko eny babo, fa ny masony adala hoa. Vao tsy zakan'ny tsenako ianao ah, fa zava-manjelatra be. Be tsy toton'ny palapilesiko ianao, fa vorona be manan'elatra. Mahita-andrianina. Aza maika miala nareo fa misy hira alefako avy eo an. Noforonin'i Saïda dia anjaranareo ny mihaino. Mihaino isika mianakavy. Zany izy e, na mandalo amin'ny polomanina, tonompira zay manao clip aho e, mpandalo azafaniny. Zany izy e, no miserana ny Jerporo, fa mpikitika dolo ny tarika lao, izany ka entana toro. Zany izy e, vao mandalo amin'ny polomanina, tonompira zay manao clip aho e, mpandalo azafaniny. Zany izy e, no miserana ny Jerporo, fa mpikitika dolo ny tarika lao, izany ka entana toro. Manja kely ka manarotaka rasipa. Basy tolaka be manalika wa. Tsy zakan'ny tsenako ianao ah, no saiko malala nge. Tsy ny foko eny babo, fa ny masony adala wa. Vao tsy zakan'ny tsenako ianao ah, fa zava-manjelatra be. Dia tsy toton'ny palapileziko ianao, fa vorona be manan'elatra. Fa lalovan-dRamadimozely aho ako za fa mibanina Fa bikana zanak'anjely any reniny mamanimanina za Aza tratrako ny akotomirana hoa fa ho akapokapoka Miongotra ambanin'ny adilany hoa fa ho volavolako e. Raha tsy manana ny ampy aza manenoneno sao tratrany ianao re ry miavy tsy feno. Ho vizambizan'ny olona ianao, ho vizambizaniny. Ho angarongaronin'ny mpianana ny andro, ho angarongaroniny e. Ny fonony fotsiny kanto sy meva fa ny atiny foana fa lohan-drameva. Ho latsalatsain'ny olona ianao, ho latsalatsainy. Ho voraborahany tsy misy raisiny, ho voraborahany. Ho hain'ny eo tena. Hoe ny zavatra tiako ampitaina amin'ny tanora vao manomboka manao politika izany an, miala tsiny aho raha miteny hoe ny hoe mizara izany traikefa izany an, rehefa manao politika nareo an, fadio ny lainga aloha. Satria plus tard nareo fatorana io lainganareo io ihany, raha izay. Fadio ary tena fadio mandifotr'olona koa ny tsy fitiavana bika, tsy fitiavana tarehy. Tsy tiako bika, tsy tiako tarehy. Satria rehefa tonga amin'izay phase izay nareo an, ka tsy mahay, tsy manana fanetren-tena na hoe zao e, betsaka nareo zao sahirana amin'ny tena hoe nahavita an'izao i Hery Rajaonarimampianina, eto nahavita an'izao i anona. Marina ilay izy, tsisy azonao lavina. Rehefa mandinika ianao amin'ny saina tsy miangatra, dia nahavita ilay bandy e. Tany amin'ny moins trois ve no tafakatra 5 virgule? Il faut le faire anie an! Ary en plus efa niasa 2 taona izy vo teo débloqué tamy taty amy Rencontre des bailleurs taty à Paris ny situation amy Madagasikara. Zany hoe rehefa tena atao zany ny compte, 3 taona teo io na 2 taona akory ara ny tena niasa amy fitondrana Rajaonarimampianina, nefa be de be ny vitany. Raha manao tsy tiako bika tsy tiako tare ianao, tsy afaky ny ilaza mihitsy ianao hoe tsy Ravalomanana no nitifitra teny Ambotsorohatra ny tamy 2009, fa voafatotry ny tsy tiako bika tsy tiako tarehanao tao ianao a, de lasa mandainga, de lasa mamafy lainga ho an'le vahoaka. Elao ny tsy tiako bika tsy tiako tare, satria fa za aloha tsy mila hoe tiavinareo. Manana ny akama aho tia, manana vady aman-janako aho tia. Ho anareo tsy tia, afaka manao lavidavitra nareo, tsy olan'izay, tsy mangataka fitiavana aminareo mihitsy aho. Fa ho anareo kosa mieritreritra ny hoe andeha lavitra amy politika, fadio ny hoe tsy tiako bika tsy tiako tare. Mitarika anao any amy lainga ary mitarika anao ary lasa vulnérable ianao am'izay fotoana zay, satria ho avy ny manipulateur, ho avy ny expert amy diabolisation, de tafiditra ianao. Zay no mahavoan'ny Lalatiana io. Tao anatin'ny expert ny diabolisation izy, de lasa arroseur arrosé izy am'izao fotoana zao, ary manomboka misapotina. Enganie mba mihaino any Malagasy, enganie mba manadiady koa ny Malagasy hoe ary marina zany tenin'ny voatavo zany a, marina zany teny Raloky zany a. Efa tamin'ny ela anie tsika ty no manipulé, ary isaky ny manomboka positif foana le izy no mitany le manipulation. Za tsy miteny hoe positif ny any Andry Rajoelina zao a, ahahahahaha, le firenena est vraiment bien bas. Fotoana mihitsy zao tokony anakapohana ary anatotonana ny fitondrana Rajoelina, fongarina hatramin'ny fotony mihitsy izy menakavy, fa tsisy an'izany hoe nanatongavany naina ndretsitoaina teo amin'ny commune raha-tompoko Alabato. Anisan'ny fongarina koa zany hoe hatrany amin'ireny commune reny ireo député reo vo. Za tsy miteny hoe rehefa mampara de olon-dratsy daholy, sao manko any aoriana any tsy fantatra zay ambaran'ny rapitso hoe ah, efa mampara reny hoe zao. Zay le tsy tiako bika tsy tiako tare, aza miditra amizay, aza miditra amizay. Fa raha zany Andry Rajoelina zany, zany naina ndresitoaina io, kapoka ray zany, lalana ray zany Andry Rajoelina, Lalatiana Rakotondrazafy zany, kapoka ray zany, lalana ray zany. Niditra tao anatin'ny diabolisation nahatongavany Andry Rajoelina teo amin'ny fitondrana, diaboliseny Ravalomanana. Niditra tao amin'ny alabato no nahatongavany Andry Rajoelina tao anatin'ny politika hitondrana ny firenena. Diabolisation Ravalomanana no nahatongavany teo amin'ny firenena ka niakarany nitondra. Diabolisation nanaovana tamin'ny Hery Rajaonarimampianina no nahafahany verina teo amin'ny fitondrana. Tsy fantako zay mesure mety ho raisinareo opposition, fa ny zavatra andrasan'ny vahoaka dia nitenenany nga Ravalomanana fotsiny hoe mekotro-drano ianareo ary anampy anareo aho, fa za tompoko de mianina fa tsy hiverina intsony ary tsy hilatsaka ho filoham-pirenena intsony, fa hanampy anareo aho amin'ny hatongavana amin'ny processus zay mety ho tanjona ahitana olona madio sy hendry hitondra an'i Madagasikara. Je ne serai pas loin, hozy izy. Tamin'izany andro de hoy za hoe raha milatsaka ianao tsy lany, fa par contre possible ho aho tsy mandeha 3 taona, 4 taona de mitady anao indray ny vahoaka aho. Tsy ninona tamin'izany andro zany. De zao mivirikila frikila, nanjary nisy zany Ravalomanana zany, de nanjary nisy zany Andry Rajoelina izany. Ravalomanana lefitra ihany satria navita soa izy, n'inon'inona lazainao, na de manana ny tsy mampety azy koa ary, satria tsy ho tomombana daholo ny olona rehetra. Hery Rajaonarimampianina navita ihany koa, n'inon'inona lazainao, na de nisy tsy tomombana ary. Fa na izany na tsy izany, tsy tafa kosa izany hoe hiala amin'ny Andry. Dia hiditra aminay Nandretsitohaina na hoe i Hajo Andrianainarivelo. Henoy ity hiran'i Saïda ity fa manambara zavatra maro izy ity. Ataontsika fanokafam-bavony ny amin'ny lahady. Dia mba alefaso amiko kely hoe ny commentaire-nareo ahafantarako ny tena hoe ahoana ny zavatra lazain'ilay boay, ilay tanora zany. Marihako eto an, j'ai rien contre Saïda an, non. Andeha ohatra ao anatin'ny fahatanorana izy e. Fa mino aho fa il est en équilibre avec sa femme. Ao anatin'ny fahatanorana tanteraka izy. Fa zao fotsiny zandry mba teneniko anao, tandremo sao miditra any amin'ny lainga ianao. Fa tena ozona io. Manozona io ary manapotika io. Zay no nianatro aminao zany. Na inona na inona vola be miala eo sy miala any. Marina lazaina. Ndao ary. Inspiraka anankiray avy amin'ny tantara tena nisy. Tantaraiko eto amin'ny mic androany. Yeah, yeah. Za le sipanao, revenao le tsisy atao. Na koa revenao miady amin'ny vato be anao. Za koa le mahafantatra ny secret anao. Rehefa tsika ro kely le miara-milalao. Tianao be rehefa mirany le vazo. Miangaliko tsara satria za ko te hahazo. Mampaniditsidina anao eny amin'ny avo. Miaraka amin'ny kifa mandra-pahatonga malazo. Resaka fiainana efa tsy sanatria. Resaka fitiavana mahatonga andria aty. Tsy tianao lery fa lazainao mpanampy. Efa zakan-drano angamba izay lery. Enao no namela fa tsy hoe zanaka tsy niera. Za ko tsy mivadina na tsy atao titulaire. Avia avia anao fa hosorako tobera. Ifandona vera satria nao ko tia labera. Vonto be ny olona ramose anao. Efa sendra vazoko no alefanao. Aza atao anjany kosa le revy bebe. Tsika senange efa samy olo-lehibe. Veloma veloma e, veloma fazany. Veloma veloma e, veloma fazany. Oups, enao namana loatra ka alao ialako aloha. Tô mipetapetaka ohatran'ny super glue. Ramose anao ary efa mamoy fo. Hoe raha vao tsy ao an-trano de tsy tamana ny akoho. Ny akoho tika manan'elatra e, tsy mahalala menatra e. Vorona manan'elatra e, tsy mahalala menatra e. Mody mody ry sampaza, valo lasan'ny voay ato ny ankiziny lahy. Mody mody ry sambomaza, valo lasan'ny zala ny ankiziny lahy. Moral an'le gosy bebe kafara, fa madama ho atazomy tsara keo am-parafara. Aza diso matikambo sao de milentika ny sambo. Efa miditra ao an-trano manafika azy ny trambo. Style Rambo, style ninja, tsy ataony zala vato be io fa ankizy. Foka miafo kosony mitra. Miafina kay tena izy. Dezay dezay dezay, inspiraka anankiray. Sendra manandalo ka nataoko vazivazy, nataoko vazivazy. Sanatria tsisy kôzy, tsisy kôzy fa pôzy, rôzy. Zay le hiran'le zandry, averiko eo amin'le tena hoe tena point culminant amin'le cause-n'le zandry de henoy. Efa samy olo-lehibe. Veloma veloma e, vera satria nao ko tia vaky na tsy atao titulaire no angamba izay lery. Enao no namela fa tsy hoe zanaka tsy niera. Za ko tsy mivadina na tsy atao titulaire. Za koa tsy mifady ozy izy, nanajako ny titulaire. Avia avia anao fa hosorako tobera. Ifandona vera satria nao ko tia labera. Vonto be ny olona ramose anao. Efa sendra vazoko no alefanao. Aza atao anjany kosa le revy bebe. Tsika senange efa samy olo-lehibe. Veloma veloma e, veloma fazany. Veloma veloma e, veloma fazany. Oups, enao namana loatra ka alao ialako aloha. Tô mipetapetaka ohatran'ny super glue. Ramose anao ary efa mamoy fo. Raha vao zaho an-trano de tsy tamana ny akoho, ny akoho dikay manan'elatra e, zo malala menatra e, vorona manan'elatra e, tsy malala menatra e. Zay, vorona manan'elatra tsy malala menatra. Zay no nahatonga an'le hoe vorona be manan'elatra ry izy mianakavy. Samby naheno tsika izay fa dia hitantsika eo ny tohiny. Samby ho tahian'Andriamanitra. Hoy Samuel hoe Etanadoro. Ah, tsy haiko aloha an. Hoy Samuela zany, Etanadoro hozy izy. Tsy zakan'ny tsena. Mila mandinika tsara tsika ary samy mieritreritra ny amin'ny hetsika na ny fihetsika izay ataontsika momba an'ity firenena ity. Malgré que nous vivons dans une île, au lieu de nous rassembler, on cherche toujours à se nous foutre sur la gueule ou nous différencier par du bling bling, comme ici d'ailleurs. Et ok, l'État est un gâteau de génoise. La crème, c'est le parti au pouvoir et la cerise dessus, c'est le président. Si la génoise ne change pas, ce sera toujours la merde. Ok, mandra-pihaona miteny daholo tsika. Merci anareo tato amin'ny YouTube. Fandrano nareo zao dia tafakatra 120, 119 personnes. Misaotra antsika rehetra nanaraka na de hoe andro efa maty resorindreo izy Mizela. Nareo rangah hita teneninareo fa tena grave koa nareo rangah, tena aleo alefako ty hira ty fa ty hira ty zany mba tena hoe ay le anina ah amin'iza moa izy ty? Moa le mpihira iny e? Ameo anahy kely anie le Daopy. Ah oui, voilà Daopy. Mon cher petit frère Daopy. Kay le, zay moa le kay le anina. Ndao, sady fanaovam-bevola sady fanaovam-beloma. Père Daopy, reveo kely. Maty mareto. Reto anareo reto mahita zavatra raha mampadango, maty démarreur. Ny hiran'le titre an'le hira tamin'ny voalohany a, Rija Wiljaona, de vorona ny titre ny tantely a. Mahita revina, mahita atao nareo. Za manko efa be nisy olona mibedy anahy zany ary olon-dehibe no nibedy anahy tamin'iny hoe carrosserie tsy hoe efa miroraka iny a. Miezaka any tsy hamerina an'iny intsony nefa le olona nitenenina azy mérité an'ilay izy. Eto indray Samuel zao miteny hoe Etanadoro. Samuel miteny an'izay fa tsy za neny a. Ndao. Tsy de kopy matetika maimaika efa natao fitadiavana mikaikaika de mantsy kale anina, kale anina, kale anina, kale anina. Efa lehibe tena ka tsy maintsy mandray andraikitra, tsy de hita firy tsony f'efa tena raikitra amin'ny fitadiavana tsy manam-petra etsetra. Efa voatsotrany irinota fa tsy tsena sady farany herinandro sisa fomba tafahoana, fampitelefon, fametraka fotoana, fanontany vaovao, fampizara hevitra, testa maika vaovao, fanantenana nezika samy miazo ramasoa fa sarotra mila asa tena izy sopatra asa pelekila riva mahavitany. Misy manontany ihany hoe fa ianao kay pro inona? Pro tsy pro n'iza n'iza to. Pro famarinana ary pro vahoaka. Rehefa misy injustice dia tsy maintsy miteny ary tsy maintsy mijoro na hahafaty ary. Ndao. Tsara toa tsara sakaisan'ny mpandresy tsy mba lavo amin'ny tafara hoaina like le voasafitinao ny ferana Andriamanitra tsy manampy sa tsy manampy ny tenany vahaolana mahomby ho anao te ho tafita vonjeo fa miandry ilay masoandro mibarika. Efa nantenana Jacob sy ny kala avy te atsaka matsaka etsikero matsaka etsiketsy hatrany ampita fa mila antompano vasy fety 10 taona be zao tsy leo ariko. Tsisy titre le hira Saïda teo toko, ialana tsiny. Zao tsy ampena tsy maintsy mbola piko amizao de zay tiako amizao nataoko amizao fa zao manovanova kely teknika amizao ao ataoko isan'andro efa kopony mpanandro. Tanamena diane. Deep soft trahison diane. Nao ataoko isan'andro. Mifakopo ny mpanandro. Tanamena diane. Fanantenana sy ny kala. Tsy matetika maimaika. Efa natao fitadiavana mikaikaika. De mantsy kaleana, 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 kaleana. Mamita tity, manaraka testamenta. Efa tsy maintsy tompy foana i testamenta. Wa laleana, laleana, efa laleana, laleana. Sakasaka, de kofa tsy mitohany. Ny asambarana tsy tonga raha tsy miboaka na tsy ambohany. Raha asa ray tsy avelona am'izao fiainana. Iza manao an'le maty de marera azafady? Zao nareo mitady zavatra tsy be mpanao, ohatra anondrany anerena kibony tany, efa be mpanao, tetitety teny anongam-panjakana, efa be mpanao, anondrana rongony ara-dalàna, efa be mpanao, efa misy tepatepa tompony, efa be mpanao, tsy maintsy anondrana rap go fanantenana passeport de ndray androany, ndray androany, tsy maintsy ho sambatry, tsy maintsy ho sambatry. Ahitsy foany kila atao tsotitra, andefina tahotra mitototra le ontanio andesy mandalo le fotoana io andekakaleana titolako lesy mitsakatsaka tsy tany navela dia tasiny amikaikay tsy tompony nefa mio le ovalany tia tombiana ramoatra misainy tosikily le eranaty tao tsy lampily milazy tasiny asasa fa ny amaiky sy ny azy efa voazao fongafana sy paika tsy tena ngô voasariky anaraka tsy saky tarehy marika fa misy tokony masitika tsy loka. Tsy de tompony matetika maimaika. Efa natao fitadiavana mikaikaika. De mantsy kaleana, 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 kaleana. Mamita tity, manaraka testamenta. Efa tsy maintsy tompy foana i testamenta. Wa laleana, laleana, efa laleana, laleana. Mama manakiana pa mamekos manes pakos. Filatiando sans. Ny maty mandry hody vovoka, mandra-piandry ny fitsanganako velona. Ny velona kosa mijoro manefa adidy, adidy amin'ny maha olombelona. Tompo ô, mba asaivo mitsena ahy ny anjely, ary mba sokafy hidanadana ho ahy ny varavaran'ny paradisa. Sady hoy ny teninao masina manao hoe, Izay mino Ahy na maty aza dia mbola ho velona, ary izay velona ka mino Ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Rehefa maty aho, alahelo ahy ianao, alahelo ahy ianao, alahelo ahy ianao, fa zay alahelonao zay tsy ho hitako intsony, intsony, tsy ho hitako intsony, intsony, fa voay teny zao. Rehefa maty aho, hitomany ianao, hitomany ianao, hitomany ianao, fa zay ranomasonao zay tsy andena ny tratrako intsony, intsony, tsy andena ny tratrako intsony, intsony, fa mitomany teny zao. Rehefa maty aho, reo toetrako tantarainao, reo toetrako tantarainao, reo toetrako tantarainao, izay tantarako tsara izay tsy hoe. Nilalao vola fa maro raha tsy ampy. Avy teza ny vadina ministra, miadana tsara fa ny foko tsy tafiditra. Fa taminazy nahitavako raha. Tsy afisako fa tsy mahavita devoir. Tsy manana diplôme sady tsy manan-drala. Fa misy raha raiky aminazy manananara. Kialokalo isa-minitra tsisy diara. Ankilanao paradis mahatamana. Fitiavan-tsy ampy vitamine. Fitiavan-tsy ampy vitamine. Natanao ministre na milaly. Natanao directeur mila velome Fitiavan-tsy ampy vitamine. Fitiavan-tsy ampy vitamine. Bon a, verenantsika izay hira izay amin'ny lahady ampatsiva anzasoa fa efa mihariva ny andro ary fanao veloma tsika. Tsara le hiran'i Karina ary tohizantsika amin'ny drako hely. Raha soratako teny izao hoe drako azafady tompoko. Mahery be le kikina amin'ity zavatra ity an. Drako hely. Resaka ny drako hely tsika amin'ny lahady ary fantatsika fa tsy navelan'ny Lalatiana nandeha tamin'ny haino aman-jery izany drako hely izany. Hidirantsika amin'ny momba an'izay. Drako helin'ny Lalatiana no ataontsika. Ndao ary an, mandra-pihaona tompoko an. Veloma daholo, veloma finaritra tompoko. Miseho sehatra na voasambotra na maty. Tsy miatrika seho ilay mpanohitra. Inona Sam? Mba afaka miatrika an'ilay sehatra koa ve ianao raha ohatra ka tianao mba manao ohatran'ahy zao aloha fa mora anie le mi-critique Sam e. Mba midira contact amiko dia mba tsapako kely ny dose-nao. Ndao ary an, mandra-pihaona tompoko.